Ampifaliana tompoko lasy tompoko vavy no iarabana aminao izay manaraka ny fahitalavitra sy ny onjapeo MBS amin'izao ora sy fotoana izao. Tonga soa ato anatin'ny fandarana dinika izay fotoana andraisantsika vahiny eto amin'ity onjapeo ity. Somary lavidavitra kely ny vahinintsika androany, mazava ho azy avy any amin'ny faritra Andriamatoa Rajoelson Joseph Richard, mpikambana tiky Madagasikara avy any amin'ny distrikan'ny Marolambo no vahintsika androany, mazava ho azy fa iresadresaka mahakasika ny zava-misy avy any amin'iny a distrika iny isika. Lalo Sarabelaly Risara. Sarabelaly fagnosafa ese Germain, ary faly miarabanareo rehetra magnaraka nyity fandarana ity. Zay ny feony vahintsika arak'izay efa nolazaiko zay de hoe iresaka mahakasika ny distrikan'ny Marolambo isika. Asaina mpanajana ianao mpijery sy mpiainy fandarana anaraka hatramin'ny farany izao ady hevitra sika izao. Resaka lalana manoro Marolambo zay no isan'ny vaovao mafana tato ato izay raha mijery ianao any anatin'ny tambazotra serasera Facebook raha ohatra hoe miresaka an'iny faritra iny sika. Mijery ihany koa ny zava-misy eny anivony antenimiera-pirenena niteraka resabe izay resaka lalana manoro Marolambo RN 23 izay 30 kilometatra angamba izay a raha tsy diso a ny refiny izay. Famelohany irosontsika ao anatin'ilay ady hevitra ndao aloha rahantsika ity teny nataony ny filoha any Rajoelina ity a tany Marolambo ny 2020 ny volana febroary a taona 2020 ity. Eto aho zany dia miteny aminareo fa efa ao manoro ny fitaovana rehetrarehetra anamboatra ny lalana mandra-patonga eto Marolambo toplastopovaty. Zay ny fampanantenana nomena anareo Andriamatoa Richard, nanahoana ny zava-misy amin'izao fotoana izao? Tanteraka ve ilay fanamboarana ny lalam-pirenena 2020 mampitohy ny manoro Marolambo iny? Dia zava-misy angamba zao dia efa agnatin'ny ka gravy manoro Marolambo raha ireny T23 satria na ny mpandeha tongotra dia sahirana satria ambany lohalika godrampotaka. Ary fampanantenana ataon'ny président zay voizina isan'andro dia mbola sy tonga aminay agny. Ary zay mahatonga anay a miazakazaka miakatra mitaringa ary mba ampahafantarina ny zao tontolo zao fa Marolambo dia ohatrany sy agnatin'ny carte Madagasikara raha ny toedrara araka lalana nandrozahanana aminay agny. Zay zany zava-misy a sara ho fantatry ny rehetrarehetra fa io resa be mandeha amin'ny fitondram-panjakana io a dia mbola sisy tanteraka hatramin'izao. Ary zaho mino fa roa taona mahery raha teo amin'ny fitondrana ry mpitondra sisy zavatra tanteraka indrindra fa ny volana visivisy angambo sisa dia efa agnatin'ny ka gravy zay agny. Andriamatoa Richard, mahisy be ity fantaniko ity hoe filohan'ny repôblika nidina tany Marolambo averiko hoe ny 2020 ny volana febroary a nanamafy an'io fa efa ao manoro ny engin anamboarana n'iny lalam-pirenena na ny RNT 23 iny. Taorian' izay ihany koa azadinontsika fa ny ministry ny asa vaventy amin'izao fotoana dia isan'ny tonga tany ihany koa nametraka ihany koa fa efa anomboka tsy hoela ary amin'ny herinandro raha tsy diso ny daty izay omeko a dia tamin'ny taona 2020 zany hoe taorian'ny fahatongavan'ny filohan'ny repoblika tany an-toerana noho nilazany zany fa efa amboarina ary anomboka amin'ny herinandro izay lalam-pirenena izay efa ao manoro a ny engin. Aiza ho aiza tsika amin'izao a manoloanan'izay zavazay satria raha ny vaovao nangonina mantsy tao anatin'ny fanadiadiana izay natao momba nyity lalana ity a dia nilaza ihany koa ny ministry ny travaux publika zany tao anatin'ilay fionana tamin'ny mpikambany governemanta fa efa tao manoro ny engin fa noho ny tsy fahazakany baka ny menagisy an'ireo fitaovana tokony anamboatra ny lalana dia niverina ary ny anilena ilay kontrana ny fifanarana izay tokony anatanterahana an'izay azay. Midika inona aminareo vahoaka ny Marolambo a ny zavatra tahaka an'izany, zany hoe le fomba firesaka sy ny fomba fiteny tahaka izay satria filohan'ny repoblika izao mihitsy no nampanantena anareo an'ilay izy? Sotra besaka igny angamba dia fampandrena dia satria ela ny aignana fa mbola sy nahita filoham-pirenena ohatra ny korana ambony tafitrano zay satria nampanantenana hoe efa manoro ny engin. Ny zavatra hita manoro sy Marolambo zany dia mpifanolobodirindrina fa tsisy engin zany tao. Ary ny tegna nampiome zany hoe ohatrany hoe zareo mianakavy misy ny miaraka mandenga amin'ity fitondrana ity a ministre de la République tonga tany nidina ifotony misy zareo hoe andeha izalana Marolambo nefa
roapul kilometri ni alan manur tau mena gis de mod na carna tambun baka ni cat catra veuit fa ni anzare tup de mulas tunga tangi a manuru ian botalalan arzente am gaganewe fluan pirenena vatantenga tunga tamar lamboa nangambara niufa we efa manur ni anzare bula tisenza ni tamzo ari teknisian nantenga concurana satiti tam ni tonarulib zene ngisana ngambota ni lala nama manur mar lambuia Chimarna zany baka tsy mazaka an'izay zany. Ary izay marlamo zany dia amin'ny alalan'ny vidiana varotra makany marlamo dia mandeha tongotra midina tia manoro fa ny baka tokony zaka an'izay. Ary ministra ny repoblika ny resaka an'izay ankoatra ny ministra anazy dia mbola teknisiana ny asa vaventy koa izy. Tokony mahita vaholana izy amin'izay fiampitana baka izay fa ohatrany hoe mampanipany fa mbola folo amin'ny zato kilometra mialamena gisy moa zany maro lambo dia afaka atao ny lenga saralatra rehetrehetra hoe ho avy lalana atomboka ny lalana zay sy zay zany ny zava-misy fa amin'izao fotoan'izao hoe raha telopolo amin'ny zato kilometatra manoro marolampo mety eo amin'ny firy andro eo no anaovana an'izany amin'izao fotoan'izao inona zany ny transport mitondra n'ilay entana sy ny fiainan'ny mponina any zany raha ohatra ka hoe amamatsy ohatra hoe lafarina ny vary ny menaka ny kojakoja ilaina andavanandro mety manao ahoana ny sarandalana ihany koa ao anatin'izay zavatra izay saramariana namana germe fa camion raika ihany zao mitafiditra marolambo ray ary mandeha tapabolana zay vao tonga any sarandalan'ny olona raika avy manoro mandeha marolambo fito alina ariary amin'ny lalana telopolo amin'ny zato kilometra 130 kilometra ny frena PPN fitopolo amin'ny zato fitonjato sy arivo isakilao ny ray kilao zany hoe akoatra n'ilay frean'olona zany dia misy ihany koa ny freanentana tsy maintsy satria miantoka le camion mandeha any tokony fa ny camion double pont ny sisisa aloha zany de efa tsy afaka fa camion anakiray zay ihany zay efa mandeha amin'ny tambazotra moa fa za misy nakasary anazy satria zay ny zava-misy de sy maintsy ampahafantarina ny Madagasikara sady vahoaka zay magnaraka an'ity fandarany ity de ankoatran'izay mandeha lakana Ambodiaramasora tegna nalahelo ny tenako satria na de nysoloka ny ziramaza de hoentina dodôme zay moa fizakana anazy telo alina ariary any mitondra ny solika fito ambin'ny folo litra zay zogena olona io zany hoe olona no mitondra ny solika ny jirama olombelona mitondra ny solika ny jirama ary zavatra mbola sy fahita hatramin'izay enimpolo taona nazaona fanevantegna zay mandeha tongotra miala roa andro zany avy any Ambodiaramasora mitondra solika jirama ary ny tegna mahagaga de ty nisy resaka hoe ataony nahazo groupe avao i jirama agny marolambo hatram'izao io groupe io sady sy tonga agny marolambo fa zany ngo manoro sy fantatra ny antony sy fantatra na resaka alatara teknika na ino fa mbola miaigna amy delestage marolambo zao ary tia mandreny vohitra de mahita za hoe delestage telopolo minitra fa neny marolambo reo tompoko de enimbolana de dinina reo am'zany ny fahasairana ny vahoaka agny toerana Enimbolana tsy misy jiro vidim-piaignana midangana zay sy izy kapokambaro zao agny dimanjato sy arivo ariary ny savony magnotany aty hoe savognana dimanjato ariary vidina roa arivo ariary ny siramamy vidina amy kapoka sira vidina amy kapoka de ny tegna mampalelo de hoe agnatin'ny karta Madagasikara ve marolambo sa sy agnatin'ny karta Madagasikara zay zany zavatra hoe mba hitaraignanay ary ampahafantarina an'izao tontolo zao misy hoe io marolambo io re tompoko de agnatin'ny karta Madagasikara nefa tsy hita agnatin'ny fitondram-panjakana ao anatin'izay indrindra hoe ny zava-misy mantsy raha tsy diso ny marolambo no farany distrika farany atsimo indrindra ao anatin'ny faritanin'ny Tomasina mbola veriko ihany fa ny lehiben'ny faritra antsinanana sy ny ministryny travaux publika amin'izao fotoana izao na ny ministry ny asa vaventy no niaraka nanao fitsidihana ny olalana io tamin'ny fahatelo ambin'ny folo ny volana novambra taona raika amby roapolo sy roa arivo zay zany le daty azoko ato
Eo zany mipetraka le fantanina mesery sara hoe mba manahoana tokoa moa zany hoe inona no mahatonga an'ilay fitangana vidimbary ohatra an'izany ohatra satria raha mijery aho mantsy a raha ny mponin'ny marolambo mety tantsavy koa ny ankamarony. Inona no mety misy fifandraisany amin'ilay resaka lalana ihany ve sa hoe tsy misy fifanampiana ho an'ireo tantsaha reo mihitsy ve sa hoe inona no mahatonga ilay vidimbary a izay midangana be hoe 500,000 ny raika poka? Sotra anao. Ny mahatonga ny vidimbary hidanga de sotra, io moko raha miakatra ny vidim-piaignana amin'ny fifamoivoizana de miakatra ho azy a ny filanimponina andavanandro ary mahagaga misy any fizarahan'ny faritra, fizarahan'ny ministeran'ny fambolena masomboly a fa marolambo sy agnisany tsy misitraka an'izany. Tsy fantako angamba hoe tsy ny fidin'ny zao fitondram-panjakana zao marolambo na sy agnatin'ny fitondram-panjakana de zay no mahatonga an'io marolambo ankilabao. Ary zay de mahita fa ninoninona fampandrosoana resahan'ny faritra ohatra hoe faritra Asignanana na ana tsy mbola misy fotodrafitrasa vita tagny marolambo. Ankoatra ny finansy ray lalina angamba ny hitako am'izao fa mbola sy nytokanana mbola sy miasa rahatra am'izao fa tragno foagna na vita asany hoe iandry fampelezan-kevitra magnaraka ndray angamba io fotodrafitrasa zay any tokana zay mba vitan'ny fitondram-panjakana. Somary iverena kely lay resaka lalana ny resaka ianao teo hoe ianao isan'ny teknisianna nanamboatra ny lalana tamin'ny taona rosy roa arivo, mba afaka omenao prouve bebe kokoa ve hoe inona no antony ahafahanao milaza fa mahazaka engin io baka ny menagisy izay lazain'ny ministre ny travaux fa tsy mahazaka engin io am'izao fotoana zao? Ny mahatonga anah amin'ny resaka an'izay a misy catégorie ne ny engin miasa e ary fantany ministre travaux publika sara zany ahoana moa machine hydraulique le hitanao zany le traksa le chargera regny regny ihany zany isany taona alefa tagny eo eo amin'ny 16 tonnes angamba ny any nefa ny bakany mahay menagisy a mahazaka 25 tonnes ary io sy nandramana fa tsy tonga ta menagisy koa izy io engin zay nyresanzareo fa nolana marolambo fa aty amin'ny 15 kilometre PK15 angamba onzay hoe manoro ana de asafagnany fanevola de fampanina maty tô le engin de io moa zany nampafantarina hoe io engin nde marolambo fa efa le engin maty maty telo volana tao fa misy prouve zay zavatra resako zay ary mino aho fa raha ohatra ka misy nahita an'izay a de mety ho alefany sary amin'ny any ty facebook ty manko malaky be zany amin'ny fampitana sary fa telo volana io engin efa iverina itodoa aty andreny vohitra maty tô maty ho azy tô ahoana moa ny avitany any zany. Ary sara ampafantarina lalana manoro marolambo ne sy tegna de manahirana fa ny fagnamboarana anazy fa nanomboka tamin'ny 2013 nandeha nakaty a tsisy ny entretien zany hoe efa nisy nanamboatra zany iny lalana iny tany aloha nanomboka 2003 a nisy entretien lalana marolambo ary ny tegna nampalahelo a i filoham-pirenen'ny raha marika raha valomanana efa nametraka vato fehizoro tamin'ny ane 2006 angamby zay mbola ho manoro zao zay vato fehizoro zay fa nalanzala moa le soratra taminazy anoizana ny RNT 23 fa nanomboka 2013 a de tsisy entretien ary ny tegna nampalahelo a ny transporteur ny andraikitra ny fitaterana tany marolambo ny anomboka 2013 zany avy aty Antananarivo e de avy any Ambatondrazaka de ny camion sisisy le mpitatra azo avy agny aty ala regny regny nagnapotsika ny lalana tegna tsy azo ny 4x4 fa 2007 a 2012 a mbola nandeha sara ny 4x4 fiara tsy mataho-dalana ary zay ry ny zaka zany avy agny Mananara nisy fitaterana be dia be nandeha tagny fa vao nanomboka 2013 nakaty a de gaga zay fa potika sisy anava agny izy agny amin'ny agny ny lalana. Raha tsaroko efa nisy fotoana ihany any andalo tany amin'iny distrika iny a efa nisy fanamboarana karazana terrassement iny lalana iny tamin'izany fotoana zany efa 4x4 na solombavam-bahoaka tamin'izany fotoana no nitatitra olona teo tamin'izay fotoana zay moa zany fa de zay moa zany zavatra ianantsika fa ny tiako horesahana manaraka de mahakasika an'le resaka hoe
manahoana ny resaka vidim-bokatra satria izay le hoe fambolena sy fiompinana ny fiainam-pona raha resaka resakantsika ohatra hoe ny kafe satria any tena misy mpamboly kafe any aminareo any a eo ihany koa ny resaka jirofo ny lavanila manahoana izay vidin'izay zavatra izany amin'izao indrindra fa raha ohatra hoe mifandraika amin'ity resaka ara-tsindalana ity satria satry ny sasany aza moa mahita zavatra afahana manao a mainka fa hoe misy an'izay resaka lalàna izay tegna mampalahelo ny toedrarahagny ny fitondram-panjakana zaka hoe sy tokony lasaka ny 5000 ny vanila vanila aloha ny resaka satria zay ny malaza amin'izao ny agny Marolambo a 2000 ny eo ambanandrano a 5000 nefa amin'ny sy fandriam-pahalemana manomboka amin'ny famakena felana ny vanila de efa agny an-tsaha le mpamokatra de mbola gaga zay fa fanjakana miresaka hoe sy tokony lasaka ny 5000 fa zay ny prixna vanila agny Marolambo amin'izao 2000 ariary ny kilao tsisy mpividy noho ny antony ino ny antony transport fifamovizana lalana ihany zany satria lalana moko a de ozatra ny fampandrosoana isam-paritra zany ary zay ny tegna mahatonga any hoe ohatra ny tany sy agnatin'ny Madagasikara Marolambo averiko matetika zay resaka zay fa tokony mba hahatonga asaigna sika mpitondra fanjakana amin'izao satria anareo mampanantena atao lalana nefa atramin'izao eny ary ao anatin'izay resaka hoe fiampiainana ao anatin'ny distrika ny Marolambo zay ny tsara-patsaivina ho anao mpijery loha raha voazao ianao vao miaraka aminay a dia andriamatoa Radio Elson Joseph Richard zay mponina avy any Marolambo mpikambana tiko Madagasikara ny toerana no vahinyny fandaratsika amin'izao fotoana izao iresadresahana amin'ny fiainany mponina ny toetoetry ny zava-misy ara-politika amin'ny ankapobeny a any an-toerana ihany koa resahako a makasika an'izay resaka fiampiainana ny mponina andavanandro zay satria efa nyresaka tsy fandriam-pahalemana ianao mba manahoana tokoa izay resaka fiampiainana andavanandro ny mponina ao Marolambo zay monsieur Richard agny aloha zao a alabotry tegna tegna manahirany olona agny io zany a de sikaritra fa noho ny fahasarotany fiaignana ary zao ny zava-misy na ny mpitondra fanjakana mipetraka agny an-toerana aza de magnara roatra satria raha misy olona ka tratra mangalatra ka sy manam-bola de agny vatomandry izy fa raha manam-bola kosa de vitavita agny ambadimbadika agny tsy mamehatra miresaka an'izay fa zay ny fitondram-panjakana de tokony hiaro ny vahoaka sy ny fanagnany nefa sy zay ny zavatra misy ary zay mahatonga an'le mpangalatra ny mpanao rasy a sy tery lalana satria raha vao manao zay asa rasy zay izy ka manam-bola de mandeha ny mpitany filamina magnatra anazy tia amin'ny fisarana tia vatomandry a ile mpangalatra ndreky tonga alohan'le mpitany filamina satria de tongotra de izy moa mahita lalana mety hoe lalana manisy zany de miravoravo tagnana le tansa miravoravo tagnana ny vahoaka satria hoezaky lalana raina ny fitondram-panjakana tokony taregnana ohatrany tratran'ny fizakana aty hoe sisy mieno ankoatran'izay a raha ohatra anao ka mba nandefa fitoriana agny amin'ny fisarana de anao ndre tratra antsonzay tratra menasy zany am'le olona satria izy sy voatazona agny ka ary anao raha ohatra ka tratran'le herisetra amin'ny tsy fanagnam-bola ka ny gadra agny vatomandry a de toko angamba fa raha ny statistika ao voafonja ao vatomandry a ny Marolambo tegna be maty indrindra satria ny fianakaviana tokony ikarakara tsy afaka mandeha amin'ny rasiny lalana de koatra zay ny asarotam-piaina nefa isen-dagniny ny saran-dalana isen-dagniny de aleon'le olona zany a satria io regny olon-drasy regny amin'ny ankapobeny de avana ihany ary tokony hoe fanisian-dalana zany ny ametrana anazy agny amin'ny fonja fa sy hoe famonoana anazy nefa zao ny zava-misy a nisy fonja tagny Marolambo taloha na afindra agny vatomandry daholo zany a ny fahefana rehetrarehetra zany hoe tsisy fitsarana tsy misy fonja tsy misy nininina zany ao Marolambo raha ohatra hoe misy olona meloka de tokony hoe hotsarainao Marolambo fa makaty vatomandry zany no mitsara sy vatomandry de tongotra ditongotra am'izay de tongotra ary le mpitany filaminana madinika ny miantoka ny sakafo ndregny olona regny egny an-dalana de zay le mahatonga le nylazainao teo hoe ny olona ho gadraina sy ho tsaraina indray zany hoe le olona voaheloka indray ny tonga alohan'ny vatomandry noho le mpitandro ny filaminana raha ohatra zany ka misy fisarana
ka manambola le olona torina zany le olona raha tokony voaheloko zany de vitavita ho azy igny satria zay zany ny zava-misy hoe ela ny aignana tamin'ity Madagasikara tia fa ohatrany tany sisy fanjakana zany aminay agny magnara ohatra daholo zay olona napetraky ny fitondrana rehetrehetra zao satria io moko zany a misy ohatrany hoe tambazotra zany izy io satria eno ray aman-dreny ary magnano ny ataonao amy resaka lenga de hoana moa ny madinika risy agnaraka an'izay satria tsisy olona atahorany koa zany amin'ny agnatin'le asa tokony ataony vo mahay miampy ty resaka lalana nafrety miampy amy resaka lalana de manzaka zany zay gaboraraka amin'ny fiaignam-bahoaka andavanandro eny ary andao irosontsika ny resaka fampianarana satria miazakazaka be ny oratsika manahoana zay resaka fampianarana zay ho an'ny any Marolambo satria raha ny eto Antananarivo moa zany a de io mitokona ny mpampianatra mitokona ny mpianatra tsisy tsy feny fitokonana ho anay eto fa ho anareo any amin'ny faritra Marolambo a mba manahoana ny sehatry ny fanabeazana any mbola voakolokolo ve ilay fanabeazana zay nipetraka hatramin'izay a ho an'ny zaza malagasy sa manahoana zay resaka fampianarana zay misy resaka resahan'ny filohany tsisy atao ankilabao a ny zanaka malagasy Madagasikara nefa ny mampalahelo a de miemotra satria na de ny mpampianatra karameny fanjakana azy a efa mitsoko noho ny asarotany mpiaignana de lasa vesatra ho ny ray aman-dreny ny mpianatra ny miantoka an'iregny mpampianatra frama regny ary ny mpampianatra frama koa misy magnano 5 taona misy mahavita 5 ambin'ny folo taona aza fa ato amin'ny recrutement de mbola misy koa ny kolokoly avolenta satria raha misy zany a olona sy agnatina fiofanana amy mpampianatra akory a sy nagnano fiofanana sy nagnano fampianarana ka manana vola de vore avy atrany de igny zany afantarako hoe miemotra ny sehatra ny fanabeazana de kohatran'izay moa efa tsy araka ny ray aman-dreny soany ny vidim-piaignana satria ny vidina kahie efa sy koranina ny sakafo ikarakarana an'le zaza efa sy koranina sy fandriam-pahalemana mbola isan-daniny de miemotra le fampianarana ary zay moa tonga anay hoe mbola ela angamba zay resaka ny filoham-pirenena amin'izao zay hoe ampitoviana amin'ny zanaka malagasy ampitoviana daholo ny zanaka malagasy satria fa tsisy fodidrafitra asany tsisy sekoly manara-penitra any tsisy mpampianatra hoe mba karameny fanjakana mba hoe tratra avy ety amin'ny faritra ivelany zany fa zanaka ny Marolambo zay tsy afaka mivoaka ivelany any zany a io ihany mipetraka koa antitra koa nefa zay retirety a sisy misolo fa reto mpampianatra frama reto zany mameno toerana any eny ary eo amin'ny resaka fiainana antoko amin'ny ankapobeny satria anao mpikatroka atiky Madagasikara manao an'izay resaka fiainana antoko zay ho anareo manokana zany ao anatin'ny antoko tiky Madagasikara ny amin'ny faritra iny manahoana ny fahitanareo an'ilay fifandraisana amin'ny mpiarabelona sy ny fiarahamonina ny taraina ny vahoaka any aminareo zany malona tsao zava-misy zao any Marolambo zany a tamin'ny fitondrana teo aloha tamin'ny deuxième république de zay Marolambo zany te ampakato filoham-pirenena ary nasapa zay a fa nisy fitondrana tanatin'ny 20 taona tafaran'ny premier republika zany zay fitondrana zay a raha nisy andriamanitra angamba tamin'izay fotoana zay a de izy andriamanitra faharoa tany Marolambo nefa zanaky Marolambo tsy nafantatra zany tracteur zany machine agricole ny taona entana lasa tamin'izay fitondrana zay de tapa-kevitra zay a tagnatin'ny fahatanorana io hoe tsy ampandroso ty raha ny tenako marisara anazy zao a nanomboka taona raisy roa arivo a de efa nanomagnany filoham-pirenena marikara valomana satria tsapako a fa tsisy fampandrosoana Marolambo tamin'izay zavatra zay de satria tamin'izay desembre tamin'izay fitondrana zay no efa hoe tracteur no mitondra entana makatera mitondra entana ary gaga be fa
zay zany nasolo ny fitondrana nisy teo. Tamin'izay moa zany zay mirarahana zay azahoany vato be tsy raharaha iny. Fa rehefa tonga amin'izay ny 2002 de nisokatra ny masomaro lamba hoe aloha sika iova amin'izay. De nivoakam-pividiana angamba tamin'izay dimy amby valopolo isan-jato any filoham-pirenena Markalavaro manana. Ary hita ny fandraisany an-tagnana satria zany manoro zany a tsy nahita goudron a rasa tamin'ny 2002. Ary ny maro lambo a tsy mbola tapaka ny entretien na lalana nanomboka 2002 ka hatramin'ny 2009 ny lan'ny président Ravalomanana tamin'ny fitondrana. Ary zay mahatonga ny fiainana toko. Ary amin'izao a be dia be ny resaka mandeha fa raha sy miverina amin'ny andriamatoa Ravalomanana ny fitondrana de tegna asa ny farany maro lambo. Misy resaka moa mandeha any hoe atao lalana amin'ny tany fosy, atao tany fosy maro lambo. Io nefa programan'ny filoham-pirenena maka Ravalomanana tamin'ny 2006 io e hoe atao io lalana io fa asa angamba hoe androso loatra maro lambo de igny le ansonjay nataony mpanohitra igny. Ary zay zao raha mipetraka amin'ny plasin'ny mpanohitra de rariny be satria tsisy tombony ny avy any maro lambo a ny zavatra toy ny tsy fitondrany ity. Ary tsy mahamenatra miresaka an'izay zavatra zay a horem-poko rem-pirenena zany fa aleo a zay mahavita ny any aloha no karakarainy ary ezaka zay a am'izay fomba atafaverina ny ray aman-dreny président Ravalomanana amin'ny fitondrana satria very zay maro lambo tsy hitako zay anteherana. Nene moa ty moa efa mety ho vita fa ny taranaka zany hoe za raha ohatra ka zao ny mbola itoy. Zay zany mahatonga anay hoe mampafantatra zay a ny toedraraha misy agny a mampafantatra ny fiainan'ny mponina misy agny a amin'ny lafiny rehetra mba ampisensaigna ny vahoaka, ampisensaigna ny mpiarabelona sy mpiaramonina satria maro lambo zany a na tamin'ny lafiny fampianara taloha de tegna voalohany amin'ny faritany Tomasina. Ary tsy mahamenatra anahy miresaka an'izay fa isaky ny biro ny fitondram-panjakana ahitana niteraka maro lambo daholo nefa indrisy nefa zao fa lasa faralay. Ary tsy hita agnatin'ny karta de Madagasikara misy maro lambo. Zay mahatonga anahy mamerina hoe amin'ny fiainana politika de mijoro zay a amatsiako Madagasikara any. Ary ny angatahanay moa zany amin'ny filoham-pirenena Markalazava Ravalomanana de nilasahany ndray amin'ny 2023 fa vonona tanteraka zay maro lambo. Ary sy ampisarasalana satria zay ny tombony hitanay tamin'izay fotoana zay. Nenay zany a lalana ihany satria igny a ny ra sy ozatra amin'ny fampandrosoana amin'ny toerana hita maso fa am'izao zany zay a de lasaka agnaty firenena. Ary lasaka agnaty lavaka misy zay mahatonga anay mitala hoe amin'ny sehatra politika lasano filoha dada fa zay manoagna anao a zatra isan-jato. Raha ny fahenoko an'izany resaky monsieur Risard zany de efa tsy manantena n'lay fampanantenana momba n'lay lalana manoro maro lambo zay nataon'ny filohan'ny repôblika amin'izao fotoana tany an-toerana tsony zany nareo any maro lambo am'izao. Raha ny fahenoko an'izany fomba firesaka zany misy korana natao fa hoe atao atao amin'ny lalany imo igny lalany igny lalana 30 km. Zany hoe le fokon'olona no hiasa zany am'izao fokon'olona ndray no hiasa. Ary ny tena moa de agnisan'ny nagnampy ny solovavam-bahoaka tamin'izay ady hevitra zay tao amin'ny ministeran'ny travaux publika tao hoe aloha aloha mba hisokafan'ny désenclavement zany no atao a ka resy ny andraikitra satria solombavam-bahoaka de miady satria fa ny olana kely zany a solombavam-bahoaka sika na de miady a sy agnatin'ny fitondranam-panjakana fa tamin'ny indépendant no nalany anazy de ngamba tsisy mieno. De zay nahatonga anay vahoaka hoe andao ampiny solombavam-bahoaka io mba ahafahana hiady a ny tombosoa. De tsy ho fantatra ndraika raha hovena nanomboan'io fa ny lalana 130 km 15 milliards d'ariary any ny vola natokana ao an'izay. De 1 milliard moa zany ny 200 million d'ariary zany ny vonona voalohany hoe ividiana carburant. De zany moa ny teny hoe raha carburant ny vidina amin'ny 200 million d'ariary zany a tokony ho fantan'le teknisianna mendraikitra an'izay nefa 50 sy 100 litre isan'andro a isaky ny adiny ray a ny consommation ana
tractopel iray fosiny. Mhm. Nefa firy nefa ny kozakoza ilena amin'izay efa nitaterahana terasmana izay. Dia izay natonga ny hoe efa nivoaka ny marilambitra sarotra taritina amina resaka asa fampandrosoana. Dia hoe aloha mba atao imo farafarasiny. Dia hoe mba zegny tegna toerana tegna manahirana zany aloha ny an'izany. Zay zany mba sosokevitra. Sosokevitra na roso a. De fa lasa any izy fa de mandigny izy io fa asa na ombaty bevoka ndray izy io na ino fa de mandigny aloha zany treto. Ia raha tsaroko tsara io lalan'iny monsieur Sara marina izay tenenao izay hoe tamin'ny taona 2006 2007 angamba raha tsy diso ny fitadidiko nefa vita terasement izy iny a, ary efa natao adiny dimy a ny avy eo manoro mankany Marolambo tamin'izay fotoana izay. Tsaroko tsara hoa hoe 4-4 na solomba vambahoaka tamin'izany a no mitondra olona mitaona olona efa ny bidebe ny 4-4 tonga tany Marolambo. Fa amin'izay moa zany a iarantsika mahita amin'ny sary io moa zany zava-misy a fa dia inona fa tonga tafapaka amin'ireo tompon'andraikitra isantsokajiny a izay hetahetanareo vahoaka avy any Marolambo izay. Ny amaraparana antsika anazy angamba dia inona no afatra sy teny fohy avy aminareo a avy any anatin'ny distrikan'ny Marolambo ho an'ny vahoaka malagasy a, indrindra fa manoloana ny zava-misy a sy ny fangiry firina mahazo anareo avy any amin'ny distrik in'izay. Mankasitraka. Ny teniko angamba dia maro ny sika teraky Marolambo a milipatrana manerana ny Madagasikara, manerana n'izao tontolo izao ary angamba raha sahiviko. Mampiasay zaho a itodiansika amin'ny faritra misy antsika ary antsika dia sy hoe miala siny raha mizaka ty raha ty sy hoe ola voaozo fa Marolambo a agnisan'ny manan-karena na ambonin'ny tany a na agny ambanin'ny tany. Tsy fantatro angamba raha fananganarena io mahatonga anazy sinoasinoavina io mba azahoan'ny olo misy tombosoa a. Zay angamba ny mety sarisary mety ho hita fa tiako tongavana de zao a engaviana sika teraky Marolambo a, engaviana zay sika zay mba malagasy mpiretanindrazana mba izahay ny fahasahirana any Marolambo io satria mijaly zay indrindra amin'ny lafiny lalana. Ela niaignana tagny amin'ny faritra tagny a fa mbola sy nahita zavatra ohatra ny ti ny vahoaka ny Marolambo satria io resaka teo regny a dia zavatra iaignany agny ary ho avy moa tiny 2023 dia sy fantatra ndre hoe inona ndre zavatra mitranga fa dia niangatahiko zany a jerevo reny tanindrazana ekambanany satria malagasy zay Marolambo a mpiretanindrazana misy raha mikoriana ohatra anareo koa a de ampio zay fa lasa fanatereny. Zay ngamba ny tena vetsy aminah fa de misaotra tamin'ny fandraisana amin'ity fandarana jindy. Mankasitraka anao Andriamatoa Rajoelson Joseph Risara izay mpikatroka tiko Madagasikara avy any amin'ny distrikan'ny Marolambo no sady mponina any an-toerana ihany koa ranaiky ny fanasana tamin'izao fandarantsika izao a ankasitrahana ny teknisianina isaorana ihany koa ianao mpanaraka sy mpijeriny fandarana hatramin'ny afarany azadiny fa misy foana ny famerenana ny fandarantsika ny amin'ny alalan'ny tambajotra serasery zany a Facebook ao anatin'ny pageny MBS sy ny YouTube ihany koa. Eo ihany koa ny famerenana ny fandarantsika na amin'ny fahitalavitra na amin'ny onjapeo. Mametraka ny mandrapitafa mandrapiresaka velo matompoko.